Adieu. Adieu. C'est la couette. Ana tompoko, mba saika hitady olona kely, mba azonao voaina ve azafady? Tsisy atahoranao e. Ah. Non, Non, Karim. Manao ahoana? Manao manahoana aloha, manao manahoana avec le poisson. Voilà. Mba saika hitady an'i Papa François azafady. Papan'i François? Ia, nihintsana 12 millions tamiko izy fa mitady anazy aho, ato izy mipetsaka. Papan'i François anie madamo efa ela loso andafy e. Nalaza be anie zegny madamo e. Papa François izy vao tonga ta Madagasikara fa nitsenaigny ta Ivato tao, avy eo naterigny loso Vatican. Fa ela e. Ianao ka misitsy zany resaka aminao, fantako nie le Pape resanao, Pape François e, fa Pape François hafa le Pape François any Italie le Vatican, fantako zany a, za membre ao, fa za mitady any Pape any François ananako 12 millions. Ah, i patron ato. Non, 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 maman, arrête, arrête de parler. Eva, zanako ty koa manko efa noana fa crise mihitsy izy, ny mari an'le tsosa, vola be loatra. De aiza le olona? Papan'i Français ato fa boka haiko ato fa tsy papan'i François. Papa an'iza? Français ty? Français. Ah, le lamatoa no resahako ka za tsy miteny an'iny petite fillette iny a. Fa le lamatoa mihitsy. Ah, ato izy mipetsaka, za mila ny 12 millions quoi. Rehefa tonga izy. Ya. Fa misy firy koa ny zanany e? Maromaro la tsy mahay magnisa e. Volaniko aminazy zegny madamo. Teneno aminazy aba raha tsy voalohany eny 12 millions ko. Fohako daholo ireo bozaka pelouse tsara tarehy rehetrarehetra ireo. Miaraka amin'ny pavé aloha. Miala amin'ny compte ny barika mandeha daholo ny tuyau rehetrarehetra. Ya madame. Mazava? Ya madame. Dis au revoir. Ya madame. Be le samy Veloma madame. Zay an, teneno anazy zay azafady a. Ya. Miala tsiny raha manelingelina fa 12 millions mantsy le izy. Ya. Sao de modinao be marenina. Volaniko papan'i Français. D'accord. Fa tsy papa François.